Tsinana kini tsara ny filoha teo aloha maro karavalomanana ny mpitsara ao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany ao antsiranana androany raha nitaritra avy ambikambany ao amin'ny ankolafy ravalomanana ny asem manao tokony hanaovana fanadihadiana voalohany makasika andiran'ny fiaramanidina eto Madagasikara fa tsy ny filoha teo aloha hoy igirivo randrena soa Bentanana misa enina ny tantana ireo komina renivohitra entiny enina mandrafitra ny tanàna n'Antananarivo raha ny fanovana hita ao anatin'ny volavolan-dalàna mifehy ny tanàna n'Antananarivo izy kosa ny bentanana iray iraisana hitantany ny komina Antananarivo renivohitra akoatra ireo dia mbola fahaliatrany miarabantsika ny atokantrano manaraka sy tapaka vaovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara Anatitra ny arava toko lasy toboko vava fiaramanisantsika ihany koa anaraka ny vavao hatramin'ny farany indro aromenantsika ny tapany faharoa amin'ny lohateny Tovolahy iray enina ambin'ny folo taona avy eo amin'ny fokotanin'ny befana amin'ny tolo ary no namony ainy ary mpianatra iray no naratra mafy vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpianatry ny manday sy ny fokon'olona avy eo amin'ny fokotanin'ny befanamby omalialina Ary farandeha nahenoana fipoahana hafahafa nanaitra ny mponina omaly arivo teny miandrarivo ambandia olona iray no nahiditra hôpitaly vokatry ny fahaterana ira nateraky ny fipoahan'ny vato iray teny miandrarivo ambandia Ny vavao politika ary no isantarantsika ny fotoana natolotry ny ministeran'ny atany sy ny fitinjaram-pahefana ny filakevitry ny ministra omaly ny volavolan-dalàna vaovao mahakasika ny sata manokana ifehy an'Antananarivo renivohitra Bentanana misa enina no hitantana ireo komina renivohitra enina mandrafitra ny tanàna n'Antananarivo raha ny fanovana vaovao raketinyity volavolan-dalàna mifehy ny tanàna n'Antananarivo ity izy kosa ny bentanana iray iraisana hitantana ny komina Antananarivo renivohitra samy ho fidinin'ny mponina Antananarivo amin'ny fifidianana mivantana ireo mpitondra misa fito ireo araka ny fanazavana sekretera jeneralyny ministeran'ny atitany hialoava amin'ny fifidianana ireo bentanàna ny komina renivohitra enina ny fifidianana amin'ny bentanàna tokana efa voafaritra tao anatin'ity volavolan-dalàna ity ihany koa fa komina iray avy ihany nosy be sy sainte marie fanadidina Nivoaka omaly ny volavolan-dalàna momba ny sata mifehy manokana momba n'Antananarivo araka ny fanazavan'ny ministeran'ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana efa natolotra ny hodiniana nandritry ny filankevitry ny ministra omaly ity volavolan-dalàna ity Mivelatra sady be loatra ny mponina Antananarivo ka antony tsy maintsy hirosoana amin'ny fanovana araka ny fanazavan'ny ministeran'ny atitany hatrany sarotra ny hijeren'ny ben'ny tanàna iray ny olana sedran'ny mponina telo tapitrisa eto Antananarivo Fiovana nentina tao anatin'ny volavolan-dalàna araka izany ny fametrahana ben'ny tanàna enina hitantana ireo komina renivohitra enina mandrafitra ny komina Antananarivo Ho fidin'ny olom-pirenena mivantana ireo ben'ny tanàna misa enina ireo antsoina hoe ben'ny tanàna ny renivohitra isaky ny boriboritany izy ireo Ankoatra izany fanovana napetraky ny ministeran'ny atitany ny fametrahana ilay ben'ny tanàna tokana iandraikitra ny komina Antananarivo Ho fidin'ny olom-pirenena mivantana ihany koa ity ben'ny tanàna ny komina Antananarivo ity Tsy ho tanterahana ao anatin'ny andro iray anefa ny fifidianana ireo sokajiny ben'ny tanàna roa ireo Ho fidiana voalohany ireo ben'ny tanàna enina ho an'ny komina renivohitra ary aorian'izay vao hiroso amin'ny fifidianana ben'ny tanàna tokana iandraikitra ny komina Antananarivo ny mponina eto an-drenivohitra Tsy atahorana isy ny fifanitsahana andraikitra eo amin'ireo sokajiny ben'ny tanàna roa ireo hoy ny ministeran'ny atany hifantoka amin'ny asa fampandrosoana ara-tsosialy ny asan'ireo ben'ny tanàna amin'ny komina renivohitra enina voafidy isaky ny boriboritany iompana amin'ny asa fampandrosoana amin'ny ankapobeny kosa ny asan'ny ben'ny tanàna amin'ny komina Antananarivo Izara tsara ihany koa ny fidiram-bolana ireo komina renivohitra isaky ny boriboritany enina mandrafitra ny tanàna Antananarivo sy ny fitantanana ny komina Antananarivo Azo tombony voalohany amin'ny hetra aloha ny olom-pirenena tsirairay ny boriboritany mpandray ny hetra Misy apahany kosa arotsaka any amin'ny fitantanana hoentin'ny ben'ny tanàna iombonana Efa noraketina tao anatin'ity volavolan-dalàna vaovao ity ihany koa ny sata manokana mifehana nosy be sy sainte marie Araka ny fanazavan'ny ministeran'ny atany raisina ho komina renivohitra tsirairay i sainte marie sy nosy be ahitana boriboritany isan'isany avokosa ireo komina renivohitra ireo antsoina hoe délégué homer ireo lehibe ny boriboritany ao sainte marie sy nosy be ankoatry ny ben'ny tanàna tokana hitantana ny komina Atolotra olaniana eny amin'ny antenimiera-pirenena ity volavolan-dalàna vaovao momba ny sata mifehy manokana ny Antananarivo nosy be sy sainte marie ity
Vorbim de la fine politică izai atrani. Stantier că fțarana ni flutu a luho marca la valmana antani atzirana. Arătu că ni nuscafana anruani. Țină ne kinare fițarana ni flutu a luho marca la valmana. Ni pțara veam ni fițarana barătunga fodona o țarana anruani. Rantaca veam ni acula fira valmana. Tsimbola fantatra ny fitaopitsarana ny filotolo makravalmanana onipiamana ao avy amin'ny hianklafravalmanana tsy misy fototra araky ny lalàna ny fitsarana ny filotolo ho iatrany ny mpiambana ao amin'ny anklafy nilaza kosa igirivandrenarso fa tsy misy antony tokony nitoriana ny ACM any makravalmanana fa ny fanadadiana ny orinasa ACM tokony hosokafana tamin'ny fahafahan'ny fiaramanidina izay niditra antsokosoko teto Madagasikara Zorabarjon Joel Rantatorvelo. Androany no tokony niakatra fitsarana teny anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany any antsiranana ny filoteolo Marc Ravalomanana saingy tsy natao izany noho ny tsy nanekeny ireo mpitsara andray an-tanana ny raharaha raha nitatitra avy amin'ny mpikambana ao amin'ny ankolafy Ravalomanana. Nambarany fa tsy tokony niakatra fitsarana ihany koa ny filoteolo satria ny fampiarana ny tondrozotra ny tokony atao nandritra ny fidiana antanindrazany. Tsy tokony ny ACM ihany koa no ametraka fitoriana ny Marc Ravalomanana fa ny fanadiadiana amin'izay antony nahafahan'ny fiaramanidina niditra eto Madagasikara ny tokony hosokafana hoy ireo avy amin'ny ankolafy Ravalomanana. Ny filoha Ravalomanana ne voalaza amin'ny article avy amin'nyvavaka mody sans condition soratra ao zany hoe nininina fomba nodiny teto de nekena daholo ka raha nao fitoriana izy a tsy any amin'ny filoha Ravalomanana izy nitory zany fa tokony anao fanadiadiana fotsiny izy hoe inona antsinety tao amin'ny orin'ny zavatra nataona ny orinasany na tonga azy zao tafititra tsy ondraisan'ny fitsarana ho antsiranana ihany koa ny raharaha androany satria tsy manana fototra araky ny lalàna ny hitsarana ny Marc Ravalomanana ho ny mpikambana amin'ny ankolafy Ravalomanana. Tsy mandray ny io ny mpisara satria sisy base juridika izy aminay fa ny raisim-posy ny président Ravalomanana hoentinaovana kasikasy politika. Nanamafy ny mpikambana amin'ny ankolafy Ravalomanana fa tsy maintsy hivondrona izy ireo ary anohana amin'ny famerenana ny filoteolo aty andrenivohitra. Fa mbola afaka miverina amin'ny mahasolo bavam-bahoaka azy fiainana Richard araka ny voafaritra ny lalàna Feizoro mifehy ny antenimieram-pirenena. Noho ifenena Richard ny esorina teo amin'ny toerana maminisitra azy no antony mbola fanoverina eny anivon'ny antenimieram-pirenena araka ny lalàna raha ny nambarany. Tsy mbola mamaika anefa ny fiverenana amin'ny antenimieram-pirenena raha nambarany androany iso izy ny dinika tanterahana mialoha ny andraisana fanapaha-kevitra entitra. Zorabarjon Joel Rantatorvelo. Voafaritra ao anatin'ny andininy fahefandrambin'ny folo ho amin'ny lalàna Feizoro mifehy ny antenimieram-pirenena fa afaka miverina solombavam-bahoaka ireo voatendry ministra na solotenam-panjakana raha toka ny esorina teo amin'ny toerany fa tsy nametra-pelana. Midika izany hoe fienena Richard fa afaka miverina mandrafitra ny solombavam-bahoaka ny manjy indray izy taorinona ny esorana azy teo amin'ny toerany. Raha ny lalàna jerena lalàna roa ambin'ny folo sy roa arivo aotra enina ambin'ny folo ao amin'ny article ao amin'ny andininy fahefatra ambin'ny folo dia mazava tsara fa afaka miverina ny solombavam-bahoaka izay voatendry ho ministra raha ohatra ka ny esorina izy a alohan'ny fepotoana mahadepute azy ao anatin'ny governemanta dia androanyzany dia afaka miverina. Tsy maintsy mbola mila fandiniana nefa izany raha ny nambarany fa tsy atao mamaika ny fandraisana ny toerany teo aloha ka ny lalàna no mambetra an'izay hoe afaka miverina dia tokony mitsahatra atreo koa ny azy na zany ary ka noho izay zavatra rehetra tokony dinihana ambony alainy ambony alainy ambany daony zavatra rehetra hoe inona ny tena tokony atao mba andraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena. Efa niona tamin'ny filohan'ny antenimieram-pirenena sy ny kestiora teny amin'ny antenimieram-pirenena androany fienena Richard raha ny nambarany. Fa mbola miato hatramin'izao ny fanomezana lalana anokatra sy anitatra aino manjery raha nambarana talia jeneraly ministera ny serasera. Misy anefa ny fahitalavitra vaovao manao andrana eto andrenivohitra amin'izao nambaran'ny ministerin'ny serasera fa fahazon-dalana efa nivoaka tamin'ny taona valo sy roa arivo no ampiasain'io fahitalavitra io afaka misokatra sy mampita fandarana avokoa ireo efa nahazo lalana talohan'ny taona sivy sy roa arivo hoy ny ministera. Afaka mivarotra ny fahazon-dalana sy manolo anarana ihany koa ireo fahitalavitra efa nahazo fahazon-dalana isokatra ireo araka ny fanazavan'ny talia jeneralin'ny ministera atrany. Anitra Lalarsoa, Omega Ranevjaona.
Na atao avokoa ny fampitana fandaharana ireo haino aman-jerin'ny sokatra nanomboka taona sivy sy roarivo izay niantombohan'ny krizy. Tafakatra hatrany amin'ny 80 ireo najanona ireo ho an'ny taona folo sy roarivo. Mbola nitoa ny fampietona ny fanomezana fahazon-dalana anokatra haino aman-jery vaovao na anitatra mandritra ny krizy ary mbola manan-keratra amin'izao io fanapa-kevitra io raha ny fanazavana avy amin'ny mitalehy jeneralin'ny ministeran'ny serasera. Misy anefa amin'izao ny fahitalavitra vaovao mantanteraka andrana ara-teknika eto an-drenivohitra. Nambaran'ny ministeran'ny serasera fa fahazon-dalana efa tamin'ny taona valo sy roa arivo no ampiasain'ny fahitalavitra io ka izany no ahafahany miditra amin'ny andrana ara-teknika. Efa nanateraka andrana ihany koa io fahitalavitra io tamin'ny taona folo sy roa arivo saingy noho ny krizy dia tsy nanomananokatra ny fandaharana. Nanamafy ny ministera fa afaka misokatra ara-dalàna ireo tompona haino aman-jery efa nahazo fahazon-dalana amokatra taloha ny taona sivy sy roa arivo. Afaka manova anarana na mivarotra ny fahazon-dalana ihany koa ireo efa nahazo izany. Tsy afaka mandrara amin'izay olona hivarotana ny fahazon-dalana ihany koa ny fanjakana. Tsy misy idiran'ny fanapaha-kevitra politika na teknika ny fahazon'ny haino aman-jery vaovao misokatra fa miankina amin'ny fotoana nahazoany alalana ho iatrahan'ny ministera. Fafeno valo amin'ny fitopolo taona androany sy ny amiral Didier Ratsiraka ny taona dimy amin'ny fitopolo sy sivinjato sy arivo no lany filoham-pirenena voalohany ary nitondra hatramin'ny taona telo amin'ny sivifolo sy sivinjato sy arivo. Niverina nitondra ny firenena indray izy ny taona enina amin'ny sivifolo sy sivinjato sy arivo hatramin'ny taona roa sy roa arivo. Nanao sesitany politika ny tena ny tany Frantsa ary tsy niverina teto Madagasikara raha tsy ny taona raika ambin'ny folo sy roa arivo. Fanadidiana. Ny 4 novambra taona enina amin'ny telopolo sy sivinjato sy arivo ny amiral Didier Ratsiraka niteraka tany Vatomandry. Zanaka mpiasam-panjakana. Nanaraka fiofanana miaramila izy ary nizy no miaramila malagasy manana ny grady ambony indrindra amin'ny rally amin'izao. Ministry ny raharaham-bahiny malagasy izy tamin'ny Repoblika voalohany ary lany filoham-pirenena tamin'ny Repoblika faharoa tamin'ny taona dimy amby fitopolo sy sivinjato sy arivo rehefa nanangana ny antoko arema. Niala teo amin'ny fitondrana ny taona telo amby sivifolo sy sivinjato sy arivo rehefa resy ny profesora Zafy Albert tamin'ny fividianana taorian'ny ny fitokonana fahobe ny taona raika amin'ny sivifolo sy sivinjato sy arivo. Niverina nirotsaka ho vidiana ny taona enina amin'ny sivifolo sy sivinjato sy arivo ary nandresy ny profesora Zafy. Nitondra hatramin'ny taona raika sy roa arivo ary resy ny Marc Ravalomanana tamin'ny fifidianana fiodinana voalohany izay tsy ekeny hatramin'izao ary nitarika ny kriziny ny taona roa sy roa arivo. Nitsoaka tany Frantsa avy eo ary tsy niverina teto Madagasikara raha tsy ny 4 novambra raika ambin'ny folo sy roa arivo. Mbola nirotsaka ho fidiana filohan'ny repoblika ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo kanefa nolavi ny CES ny taratasy filatsahako vidiny. Ny amiraly Didier Ratsiraka dia isan'ireo voalohany nanolo-kevitra sy nitaky ny fionana an-tampony teo amin'ireo mpitondra mba hamahana ny krizy eto amin'ny firenena. Efa novahiny tato amin'ny TV Plus Madagasikara ary vahiny ontina real tao anatin'ny fandarana invité du Zuma. Amin'ny vaovaon'ny tsifandriam-pahalemana kosa indray andehan'olona misa efatra arivo nanafika ny kommuna feno arivo ao amin'ny distrikan'ny Kalamahony ny faran'ny volana oktobra teo raha nitatrampony avy any amin'ity kommuna ity. Noendrika andrehan'ireo anjehan'olona ho nangalatra ny ombin'izy ireo ny mponina tao amin'ny fokotany feno arivo ka nahatonga ny fanafiana. Nodoran'ireo anjehan'olona ny trano ny mponina tao feno arivo ary nompotehan'izy ireo ny efitrano fianarana sy ny W. Lalan'ireo anjehan'olona ny omby miisa raika ambinipolo sy roanjato ary novonin'izy ireo ny omby miisa telopolo. Tsy namalana efa ny mponina tao amin'ny fokotany mba hialana amin'ny ady an-trano raha nambara ny solotena ny mponina. Tatitra entin'ny Zorabary Jaona sy Joel Rantatoarvelo. Tafiditra ao anatin'ny dina mifeny alatr'omby ihany Kialamavony ny fanenjehan'omby alatra amin'ny fokontany iray. Tsy nisy nantota taratasy avy amin'ny fitsarana nefa nahafahan'ireo andehan'olona nanaraka sy ny savany ombony tao amin'ny fokontany feno arivo iny raha nitatitry ny amponina. Tsy nisy ny fampiresahana fa fandrobanana nataon'ireo andehan'olona miisa efatra arivo tao amin'ny fokontany raha ny fitarainany mponina. Tokona najana ny lalàna. Najana ny lalàna. Noentina ny tota taratasy ireto ary le izy azo atao anie zany e. Misy autorité lokala ao misy fokontany tokony mba nanatoro ny ordonansy izy hoe ndreto izahay a fa misy fahaviresan'omby avy any Kialamavony ka hanaratian'izay izahay ka tokony nanatona amin'ny sefo fokontany izy a nanatoro ny tota taratasy ny mampiraidina azy. Tsy izany nefa ny zava-nitranga fa avy hatrany dia fanafiana tanàna torotrano
hirsete isan-karazany fananana vivavy fakanakery ny aomby. Tsy afana maly mponina nandritry ny fanafiana raha nambaran'izy ireo saingy manay izy ireo nivadian'ny raharaha ho antompoko raha toka mbola mitohy ny fanafiana takizao. Fatovilahy iray enina ambin'ny folo taona avy eo amin'ny fokotanin'ny befanamby sitoly ary no namony ainy ary mpianatra iray no naratra mafy vokatry ny fifandonana teo amin'ny mpianatry ny manday sy ny fokon'olona avy amin'ny fokotanin'ny befanamby omalialina. Fifandirana amin'ny fanakana ny mpianatra tovolahy ody an'ny befanampy ary mandalo eo faritry ny oniversite ny atombohany disadisa raha fanazavany ny ray aman-dreny avy ao befanamy matahotra ny iverenina ny toejavatra nitranga tany andran-dambo ireo mpianatra eny manindahy ka nangataka fandaminana aingana any amin'ny tompona andraikitra makasika ity toetra raha ity andomanitra randriamanatsara angelo ranevoarsoa ivan mandroso. Fokon'olona anjato ny mahery mirongy fitaovam-piadiana avy amin'ny fokotany befanamy no niditra ny faritry ny oniversite omaly tamin'ny enora riva teo rehefa tsy naombo ny fifampiresahana teo amin'ny fokon'olona sy ny mpianatra dia nifanehitra ny ady avy hatrany ny rotonta namony ainy voatsantoka zava-maranitra ny tovolahy iray avy amin'ny fokotany ny befanamy ary mpianatra iray naratra mafy simba avokoa ny fitaratry ny trano fipetrahan'ny mpianatra nandalova ny fifandirana laza ho tsy nahafantatra ny antony nanafian'ny fokon'olona azy ireo ny mpianatra. Ireo zany avy amin'ny hangalatsy sady avy handroba akoho ireo zao misy olo tadiavy ireo tsy fantatra ay le olo tadiavy ireo rava tsy fanagna ay akoho ay misy kaleta nandisa olo lay mbampangeragna ero iaby rava tsy misy zay zany le raha misy tsy ay hoe ino tianto e zay zany nipetsa fantanay hoe ino tianto e nahatonga befanamy nanamy anay atony tsy ay zahay tsy ny ala amy befanamy zahay tsy nisy resaka amin'ny befanamy fa lombonay ireo mamaro samy ay atoy ireo mantsaka rano ay io ireo mipay hanakisoa amy ay atoy ireo manasa lamba ay io ireo tsy azo amizay hoe ino tianto e mahatonga lombonay befanamy ireo nanafaka anay atoy tsy olo tady tsy hay ay na misy ndaty mifampiala ireo ndaty raiky roa miala amy ireo lasa le raha ay zahay ro victime zay zany le problèmeay tokotokona tamin'ny enora teo a de somary mahagaga anay a fa misy andian'olona avy any befanamy a zay mitondra fitaovam-piadiana toy ny mesa misobe a baya lefo ary basy de tonga de mitoraky ry zareo avy any de niezaka nanontany zahay hoe ino ny antony ity de nitenako zao anisa nohony voafatsiky famaky teto amin'ny terrain mixte ny fanjevy tao amin'ny mpianatra ireo olonareo de io hitanareo io le vitre vakivaky a niezaka zany le mpianatra nitanjaka zay mampianatra zay naneho fahendrena tsy namaly kanjo a vo maika nanizingizina amin'ny asaratsy nyireo olon-dratsy de nanohitra an'izany le mpianatra de niparitaka ry zareo avy io ry zareo a tsy niparitaka tonga de nody fa nifamora tany amin'ny quartier mini dc de niantsony mpitandro filaminana zahay a de tonga le mpitandro filaminana tonga eo miresaka amin'ny terrain mixte zahay a kanjo a le mponin'ny befanamy a tafiditra eo amin'ny bloc un de nanano intervention avy hatrany ny force miaraka amin'ny mpianatra de nisy a fifanjevona teo noho ny faharenesan'ny fokon'olona avy eo befanamy ny fanakanana sy ny fitazoman'ny mpianatra tovolahy roa ody an'ny befanamy ary nandalo ny faritry manday ny nahatezitra sy nampitroatra amin'ny fokon'olona niditra ny faritry ny oniversite ka nahatonga ny ady teo amin'ny rotonta raha nyfanazavan'ny ray aman-dreny avy eo befanamy hoe misy ankizy roa zany avyavy aty tuliara ody any befanamy manao sirikada hitanyireo mpianatsy oniversite ireo de nibarevandreo hoe nareo koa tsy mahazo manao sirikada ino gn'antony afa i koa zay tinazoroza le zaza de nisy koa olo baka befanamy avao zany namandreo mandalo de niteny tabefanamy io hoe ao iano sy iano tazomony mpianatsy oniversite reo lafa tinazonreo amizay de nenegny réaction hitanao moa le olo mandrosy lafa manao zay ohatra ny raha fahafa le olo tsy nangala tsy nagnino tazominao avy amizay zareo haka an'le namandrosy zay zany le nahatonga an'le raha fisehonle raha mafy zay zany de izy moa ny fandona de misy maty côté ataovy amin'ny befanamy de ankilahila zany le anakiray maty de mpianatrareo koa moa nisy narata de vitra moa misy vaky satria moa hitanao le réaction soan'le olo zay zany mesure andraisindrozy
Ni satria voisin reo. Reo zany evendreo avy anatin'ny lavitra hianatra. Sagnatian'izao kolotsaina anao adalàna. Raha ny fanazavan'ny filohan'ireo mpianatra, nirongatra ny tsy fandriam-pahalemana manodidina ny faritry ny oniversiten'ny Manday tato anatin'ny telo herinandro. Nanapa-kevitra araka izany ireo mpianatra nametraka baraza mba tsy hidiran'ny ny olo tsy fantatra amin'ny faritry ny oniversiten'ny Manday. Mpisinay ity Manday a baranahiny izay te hilitra miditra. Zity voka voka kamalona zay habarana ny kampisina izay rehefa manao bola zahay eto amin'ny terrain foot 7 na misy organisation tany fianatra de sakananay olala io tsy mahazo mandalo io ny camion mpitondra fasika miary any amin'ny faksiansa ary io zavatra io zany de fa nisy fivoriana natao ary ananana IPV ny tokony sandalovan'ireo camion ireo ety fa mahagaga anay inona ny antony tsy ampiarana an'izay ka manoloana an'izay zany dia niroso amin'izay le mpianatra tamin'ny maly satria fahitana an'izay mpianatra voadoso ny camion zay de nanakan-dalana le mpianatra nakana le camion sy hiodina any amin'ny faksiansy na dia efa milamina ara ny toetra raha eny Manday amin'izao amin'ny rora izao dia mbola mitoetra any ireo mpianatra mibata entana mifindramonina miala ny oniversiten'ny Manday noho ny tahotra ny mbola isiny korotana indray eny any toerana nofoanana koa araka izany ny fanadinana deuxième session tokony ho tanterahina tamin'ny tsy herinandro ity ary tsy misy ny fampianarana eny an-toerana amin'izao fotoana mbola marobe ihany koa ireo mpitandro filaminana miambina eny amin'ny faritry ny oniversiten'ny Manday amin'izao fotoana izao mbola hijanona amin'ny faritra sika amin'ity vaovao manaraka ity fa ho an'ny Tomasina kosa indray anomboka ara-pitso alarobi ny fanondranana litri voalohany mainga avy eo Tomasina amin'ny alalan'ny fiaramanidina Litri milanja 15 taona no ahondrana raha ampitso ireo litri vita fikarakarana manokana ka masaka mialohan'ny fotoana no ahondrana mialo ireo mbola tsy fantatra kosa hatreto ny daty isoka fa ny taom-piodadana litri amin'ny fomba ofisialy ho an'ny faritra Atsinanana sy Analanjorofo Solon'Irina Patrick sy MC Judika efa ahitana litri masaka ao Tomasina ankehitrinna dia tsy ampy aza ny rotsakorana ao an-toerana rotsakorana izay mitondra ny fahamasahan'ny litri na izany aza nefa dia anomboka rahampitso ny fanondranana ireo vokatra letsi voalohany ao Tomasina dia ny fanondranana ireo letsi antsoina hoe primaire izay ahondrana amin'ny alalan'ny fiaramanidina letsi milanja 20 taona ny vinavinaina ahondrana amin'ny andro voalohany rahampitso raha nambarany tompony andraikitra ao amin'ny faritra Atsinanana ireo letsi vita fikarakarana manokana no ahondrana voalohany ireo satria efa azo antoka fa tsara kalitao raha nambarany ireo mpanondrana letsi ao Tomasina afaka tratra ny fepotona izay tokony atongavany any Europa izy amin'izao fizotran'ny fahamasahany sy ny toetrandro izao ary misy moa ny ezaka efa atao foana atao anatin'ny filiera letsi amin'ireny fanaovana composta sy fanaovana zezika ireny ireny letsi rehetra voakarakara ireny zany dia somary masaka aloha ary ireny zany no anombohana ny primeur zay anomboka amin'ny herinandro ambony eo amin'ny talata na larobi io zany maharitra andro maro ny faharetany fanondranana ny letsi primaire mandra-pisokafa ny daty ofisialy ny fiotazana n'ilay vokatra letsi mbola tsy fantatra mazava ny daty ofisialy isokafa ny fiotazana sy ny fanondranana ny vokatra letsi amin'ny alalan'ny sambo ho an'ny faritra Atsinanana sy ny faritra Analanjorofo mbola miankina amin'ny toetrandro sy ny fahamasahan'ny akamaroan'ny letsi ary ny fandinihan'ireo teknisianina no amoahana ny daty ofisialy hatreto raha ny vinavinaina ireo teknisiana sy ireo mpanondrana dia mety hoeo anelanela amin'ny fahadimy ambin'ny folo hatramin'ny faharoapolo ny volana novambra ity no hisokatra ny fitaom-piotazana sy ny fanondranana ny vokatra letsi amin'ny alalan'ny sambo araka ny fahitan'ny zareo mpanaraka ny etude fenôlôjika zany dia manodidina eo anelanelan'ny 15-20 novambra no tokotokony anombohan'ny kampanina letsi amin'ity taony ity io moa zany dia miankina amin'ny fizotran'ny toetrandro eo ihany no tena fahana mamaritra azy any amin'ny farany fa raha mihoatra amin'ny korba zay hita amin'izao fotoana izao araka ny fandinihana siantifika zay atao dia zay zany no zavatra azo ambara aloha androany anomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao ihany koa ny fametrahana ny gise unika eo amin'ny faritra Atsinanana
Hoan'ireo olona izay te hikarakara ny antota taratasy mikasika ny letisy ary indrindra ho an'ireo olona tia nankombokatra na ny kolekteur. Fa tapitra ny 30 oktobra teo ny fandrafetan'ny ministera ny toekarena ny drafim-pampandrosoana na ny PND miandry ny famoahana io drafitra io ho ny fifohan'ny vola avy amin'ny mpamatsy vola ny Madagasikara ny fitakiany ireo mpiara-mombonantoka vahiny. Ho alefany amin'ny filohan'ny repoblika ny drafitra asam-pampandrosoana nasionaly raha nambarana teo anivan'ny ministera ny toekarena. Isy ny fanitsiana izay hoentin'ny filohan'ny repoblika mialohany amerena anazy indray eo anivin'ny ministera ny toekarena. Aoriana dingana io no androsoana ny drafitra asam-pampandrosoana nasionaly hodiniana mandritra ny filan-kevitry ny ministra indray. Tsy andalo eny anivon'ny anteny miaram-pirenena kosa anefa ity drafitra asa ity hoetrany ny ministera ny toekarena. La fomba vao afatanteraka niakatra ny tany findramam-bola ho an'ny banky eto andrenivohitra raha nambaran'ny mpiandraikitra ny serasera ao amin'ny banky iray. Ny mpandraharaha mpanamboatra trano lehibe no anisan'ny maro indrindra amin'ireo mpanjifa ireo amin'izao fotoana izao. Ny fananan'izy ireo fotoana lava ahafahana mamerina ny vola raha nambaran'izy ireo no antony azahoany izay findramam-bola izay. Maro ihany koa ny tolotr'ireo banky ho an'ireo mpandraharaha manana fotoana lava hatramin'ny 5 taona hamerenana ny vola sambona hoy ireo banky eto andrenivohitra. Mikaela Andriambolilasa ary Fidiarakodomanana. Mbola tsy mivatanteraka ny krizy raha ho an'ireo mpisehatra eo amin'ny fananganana trano lehibe raha ny nambaran'ireo mpandraharaha. Olana ho azy ireo no tsy mbola fisiny ny tsena eo amin'ity sehampiarin' ity ka tsy nahafahany manodina ny vola. Nisy tamin'ireo mpandraharaha no tsy maintsy niova sehatra hafa noho io antony io. Nisy kosa nefa ireo mpandraharaha no nisafidy ny sambatra vola amin'ny banky ahafahany manohy ny asany. Nampiakatra ny tahan'ny findramam-bola eny amin'ny banky ny fahavitrihan'ireo mpisehatra eo amin'ny fanamboarana trano lehibe indram-bola raha ny nambara ny tompona andraikitra ny serasera ao amin'ny banky tsy miankina iray eto andrenivohitra. Natao hoe crédit immobilier ilay izy a satria ilay izy a ividanana tany a na ividanana trano a na anavaozana trano izay ananana. Donc zavatra mipetraka zany ilay izy dia izay natonga anazy hoe crédit immobilier sady fantatsika zany rehefa anao crédit immobilier zany nareo a dia betsaka kokoa moa zany ny volangatahana dia izay koa zany mahatonga anazy hoe crédit immobilier ihany koa. Androso tolotra manokana ahafahana mamerina vola ao anatin'ny fotoana maharitra hatrany amin'ny 5 andro ho an'ireo mpandraharaha amin'ny fanamboarana fotodra fitrasa ireo banky. Araka ny nambara tany amin'ny lohateny vaovao dia nahenoana fipoahana hafahafa nanaitra ny mponina omaly arivo dia ny miandry arivo ambanidia. Olona iray araka izany nahiditra hôpitaly vokatry ny fahatera nateraka ny fipoahan'ny vato iray tamin'ny alalan'ny dinamita teny miandry arivo ambandia. Nisy nanapoaka tokony tamin'ny 6 hariva sasany teo eo ny vato iray teny amin'ny manodidina ny tanàna raha ny nambaran'ny mponina. Tafatsoka nefa ireo olona nanao ny fanapoahana ny dinamita raha ny voalazan'ny mponina tsy nisy ny fahazon-dalana anapoahany vato io avy amin'ny fokontany raha nambarany voamerany fandriam-pahalemana ao miandry arivo. Fanadidiana eo amin'ny sarin'ny ary Fidiarakodomanala. Mikorotana mponina teny miandry arivo ambanidia omaly ariva taorin'ny fipoahana. Ny olona tompony tany no voalaza ho naniraka olona napoaka ny vato raha ny nambarany mponina. Mbola tratra teo avokoa ireo fitaovana nentin'ny olona no nanapoahana ny vato raha ny nambarany voamerany fandriam-pahalemana eo amin'ny fokontany ny miandry arivo ambanidia. Maro ny tranony tritra vokatry ny fipoahana toy ireto nasehon'ireo mponindreto. Tsy nisy fangatahana lalana napoaka vato nefa voarainy teo anivon'ny fokontany raha ny nambarany voamerany fandriam-pahalemana eny an-toerana. Ny hovitrovitra be zany taty amin'ilay taty omaly ariva tamin'ny sitro teo izy poka be ohatran'ireny bomby ireny mihitsy izany tao ambany tao dia ny hovitrovitra be taty tanànana rehetrarehetra taty dia ny trano ary vahazatao loatran'izao zany io tranonay ireny manapoaka vato ary zareo efa nitenenay izy tamin'ny voalohany dia nahatony kely ilay izy. Efa nisy maromaro ihany nahenonay azy fa iny zany tena nitraika be ly alina. Tsy voavoalohany nisy ny fipoahana nataon'ny tompony tany toy izao raha ny nambarany ny mponina trany. Tsy nisy ny fandraisana andraikitra avy amin'ny tompony tany misy ny vato raha ny nambarany ny fokontany. Tsy nahazo alalana mihitsy zany zareo hitrandraka n'io vato satria rehefa nanao fanadiadiny izay mali ny poaka ilay zavatra dia tsy sanseo vatana izy fa solotena ny nalefany teo fa nangataka lalana ary izy tsisy fanjakana me anazy autorisation anapoana n'io zavatra io dia rehefa niantso manam-pahefana zany dia tonga teo ny avany amin'ny solotenan'ny polisy zany ny komisera mbola tratra teo daholo zany ilay fitaovana rehetrarehetra nanapoahany an'ilay izy. Niantso ny manam-pahefana ny fokontany hijerin'ny tena tompona andraikitra tamin'ny fanapoahana omaly raha ny nambarany vomerany fandriam-pahalemana ao miandry arivo ambanidia. Noho
Noel Pifalina, Noel Pidirana, Noel Nyankizi, Miubi Kids. Fananana Ira Fidirana Miubi Andian Faru et Amiti de Plus Madagascar. Miubi Kids. Fananana Koral Natukanoan Nyankizi et Nakacham Dimu Fulton. Afaka mandrianjara ny antokom-pihira avy amin'ny fiangonana na fianakaviana na mpinamana. Rekoralina dimy tsara indrindra no hiatrika ny famaranana. Telo tapitra isariary ny loka goavana ho azon'izay mibatany amboara Miubi Kids 2014. Afaka mandrianjara koa ireo ankizy koralina avy any amin'ny faritra. Tonga fa misoratra anarana aty amin'ny TV Plus Madagascar Vilanfi Vanjamboitsoa Antananarivo. Manomboka ny alatsinainy 7/20 oktobra izao ka hatramin'ny alakamisy 13 novambra 14 sy roa arivo. Laharana fangataham-panazavana 22 676 73. Miubi Kids, TV Plus Reality Show. Arak'izay sary famantarana na raha antsika teo izay dia efa manakaiky tokoa ny fiafarany taona 2020 sy 2020. Manakaiky ihany koa ny fetin'ny krismasy izay fetin'ny ankizy an. Ka ho amin'ity taona ity dia nanomana fifaninana mahafinaritra ho antsika indray ny TV Plus Madagasikara. Dia tsy izany zaka fa ny Miubi Kids. Marina mihitsy izany Sibela, Miubi Kids indray ny anaran'io lalao. Fifaninana io ho amin'ity taona ity an efa fantatrantsika ohatrany tamin'ny herintaona ihany an. Fifaninana mihira izy io an, koralina, vondrona fondrokira na vondrona mpihira no mifaninana. Fa ny ampy kely izy tamin'ity taona ity an misy an'ilay hoe Miubi Kids izany hoe ho an'ny ankizy. Enina ka hatramin'ny 5/20 taona no mandray anjara mahafinaritra be io. Izany hoe isika rehetra ny tokantrano any izay manirina indray anjara, mety hoe mpinamana, mety hoe fianakaviana, mety hoe antokom-pihira any am-piangonana sy ny sisa, dia afaka mandray anjara misokatra ho antsika rehetra ny fandraisana anjara amin'ity Miubi Kids ity. Fanomboka tamin'ny 7/20 oktobra teo moa nizaka ny fisoratana anarana. Efa maro ireo tonga tety amin'ny TV Plus Madagasikara nisoratra anarana, teo ihany koa ireo nanontany tamin'ny alalan'ny laharan-tarobia 22 676 73. Ka dia mbola antsony hatrany isika rehetra mba hisoratra anarana ety amin'ny TV Plus Madagasikara hatramin'ny 13/20 ny volana novambra. Ya, Sibela mbola manana herinandro be izao, herinandro mahery kezantsika ny tokantrano ahafahana mifandina tsara izay namantsika satria dia fifaninanana izy io. Dia isika izay cousin cousine mpiara-mianatra na ihany koa any am-piangonana efa koraly efa nitsoratra amin'izay dia afaka miaraka amin'ny TV Plus Madagasikara sika amin'ny Miubi Kids ho amin'ity taona ity. Herinandro izy amin'ny soratana anarana. Sotery hoe iran'ny krismasy ihany nizaka ny ataon'ny fifaninanan'io fa rehefa ira mpilazantsara, ira fiderana azony ankizy kalohina sy iraina amin'ny endrika koralina dia azontsika atao avokoa mandritra ny fifaninana Miubi Kids izany. Dimy no hiakatra famaranana amin'ity taona ity ary araka ny sarana rahantsika teo dia telo tapisa ariary no loka ho azon'izay mpandresy amin'ity taona ity. Izany hoe hafinaritra dia hafinaritra tokoa. Ray a, natarika iray no mandresy patany io amboara lehibe io dia manantena antsika rehetra andray anjara. Iverina amin'ny vaovao kosa isika dia ny lafiny fahasalamana izany. Malagasy iray amin'ny 5 no efa tratry ny fiakarany tosodra manerana ny nosy hatramin'ny taona 13/20 sy 2020 raha nambaran'ny mpitsabo. Antony mampirongatra ny fiakaran'ny tosidra tao anatin'ny roa taona ny tsy firarahin'ny malagasy, ny fanaraha-maso, ny fahasalamana sy ny fiakaran'izay tosidra izay. Ankoatr'izany dia tsy manara-penitra intsony ny sakafo izay hohan'ny malagasy tao anatin'ny taona vitsivitsy izao raha nambaran'ireo mpitsabo na azo fizahana tosidra mamempoana androany. Ireo marary miisa zato nandritra ny fitokanana ny tompom-pahasalamana hohan'ny rehetra dia tsy amboibao. Fitiavana Dony, Rivotra Andrianarantsany. Mampatahotra ny fiakarany antotanisan'ireo malagasy miakatra tosidra tato anatin'ny roa taona izao. Araka ny fanazavan'ny mpitsabo, ahitana ny fiakarany tosidra ny malagasy iray amin'ny 5 nanomboka ny taona 13/20 sy 2020. Tsy mitsahamitombo isaran'izy io raha ny fanazavany nomeny ny mpitsabo hatrany. Antony miteraka ny fiakarany tosidra ny fomba fiainan'ny malagasy indrindra amin'ny lafiny sakafo sy ny fitaizam-batana. Zava-doza nefa ny aretina ateraka ny tsy fanaraha-maso ny tosidra sy ny tsy fanaraha-nantsaka ny siandavany ny fitsaboana hoy ny mpitsabo. Vao miakatra ny tosidra misy impacta be dia be any amin'ny taova hafa ny tosidra miakatra. Mety manimba ny voa, mety mahatonga WC ohatra na misy fiatraika maro hafa koa. Mety mahatonga izay dia tsotra ihany ny fomba fiainantsika en général mihitsy ny miova.
mety hoe ny fomba fisakafoanana, mety hoe tsy ampy sport, dia nefa mety hoe ny toe-batana mihitsy koa satria raha ny tosidra manaranaka. Nisy androany fitiliana maimaim-poana ireo olona te halala ny tosidrany, nataony tompa-pahasalamana ho an'ny rehetra dia tsy amboibao, ahafahana manome ny fitsaboana sy ny fanafody tokony ampiasaina ny fanaovana ny fitiliana mialoha. Olona misy 100 no natao fitiliana tosidra maimaim-poana androany, hetsika tafiditra ao anatin'ny fitokanana ny tompa-pahasalamana ho an'ny rehetra. Lafim-baovao fantanteraka ho izay efa misokatra any Antsirabe amin'izao ny varotra tany amin'ny sarany mora karakarain'ny orinasa tany gasy manamorina ny lalam-pirenena fa 7 no misy ny tany amin'ny sarany mora 7 sy 3 ariary no azahoana ny tany mirefy 800 metatra toradroa ary afaka aloha indroa miantaona izany. Eo misokatra ihany koa ny tany gasy faharoa eto Antananarivo any amin'ny Sibeka fahatelo ambin'ny folo amin'ny lalam-pirenena faharoa Antsiralalarisoa Omegarana Efijaona. Taorian'ny fivarotana tany tamin'ny vidiny mirary tao Ambatolampikely sy tany Toamasina, nitotosain'ny orinasa tany gasy, mivelatra hatrany Antsirabe amin'ny lalam-pirenena fahafito indray ny hetsika amin'izao. Misokatra mandeha mankany amin'ny faritra atsimo amin'ny route nationale numéro 7 iny, dia tsy aiza akory izany fa ao amin'ny ilay faritra ataontsika hoe ny faritra Vakinakaratra, Antsirabe izany no mampantarantsika azy. Dia ny tany izany izay ho atolotra ihany dia ao amin'ilay PK 23 na point kilometrika fahatelo amby roapolo. Dia mialy eo amin'ny PK 23 io dia misy mitsofoka kely eo amin'ny 500 metatra eo. Raha tsorona ilay izy dia amoron'ny lalam-bem-pirenena, mahita ny lalam-bem-pirenena iny izany ilay tany izay atolotry ny tany gasy. Satria dia 7.3 na 1,850,000 francs monjy ny vidiny izany ireo metatra 800 metatra tsy mivady mandry izany. Tany maro toerana sady efa misy tanàna manodidina no misy ireo velara tany eo Antsirabe. Ankoatra ny any Antsirabe, misokatra ho an'ny mpanjifa ihany koa ny tany Amidimora eto Antananarivo any amin'ny PK13 amin'ny lalam-pirenena faharoa mandalo any Ambohitr'Ombiavana. Fa amin'ity faharoa ity izany dia eo amin'ny PK 13 fahatelo ambin'ny folo amin'ny lalam-pirenena faharoa iny ihany eo amin'ilay ataontsika hoe Jouvena Double station d'essence izy io, eo izany no mitsofoka eo amin'ny 4 kilometatra sasany any ho any no mandeha makao amin'ilay tany izay atolotra eto amin'ny Antananarivo andehan'ny faharoa. Sivialina sy enetsy ny velara tany 800 metatra toradroany amin'ny PK13 io ary afaka lohiny telo. Efa mahatratra arivo ny isan'ny mpanjifa ny orinasa tany gasy hatramin'izao. Orinasa mijoro adalana ihany koa ny tany gasy ary velara tany efa tity resy borne no amidiny. Eny amin'ny trano ex-sekam eny amin'ny 7 hektara amin'izao no misy ny foibeny. Fa ny ekipa ny THBC Analamanga no voahositra ho tompon-daka ny Madagasikara teo amin'ny taranja handball sokajy senior sokajy zazavavy raha ny ASSM kosa no nibatana amboara teo amin'ny sokajy lehilahy. Tamin'ny 7:17 no nandavon'ny THBC ny tilty teo amin'ny lalao famaranana sokajy vehivavy 5:30 kosa no nandresen'ny ekipany Masindamisely ny HBCT teo amin'ny sokajy lehilahy nandritra ny lalao famaranana natao tetsy amin'ny lampany kolontsaina sy ny fanatanjahantena ny hariva teo. Ireo ekipa efatra niatrika ny lalao famaranana androany no isorotenan'ny Madagasikara amin'ny fiadinan'ny tompon-daka eto amin'ny ranomasibe indiana atao eto Madagasikara manomboka ny 7 novambra ka hatramin'ny 4 volana desambra raha nitatitra ny avy amin'ny federasiona. Fanadiadiana itin'ny rado raha manandatsovo sy ary fidirakotomanala. Niaditra ny ampanomboana ny lalao famaranana teo amin'ny sokajy vehivavy ny ao anany THBC Analamanga manao mavo amin'ny sary sy ny tilitia avy any antsinanina miakanjo mena ny famaliana ny fanafiana. Nizaka nitazona nanaram-boninahitra eo ampelatanany amin'ny mahatompon-daka Madagasikara farany azy ny THBC nizaka mafy tamin'ny valim-pianafiana koa nefa ny mpilalaona antsinanana. Telo ambin'ny folo novalo no isan'ny sarahana teo ampialantsasatra nitarika ny mpilalaon'ny THBC. Somarina fampana ny lalao teo amin'ny fizaram-potoana faharoa ka ratra mena 4 no zaraim-pitsara nandritra ny 30 minitra fanondroan'ny lalaovana. Nay nitazona ny tombon'ilay fananana nefa ary lany sy ny namany ary izy ireo no vahoatra ho tompon-daka an'i Madagasikara rehefa nandresin'ny ekipa natsinanina tamin'ny 7:20 no 7:17.
somary enjakenjana ihany aloha satria ratsiratsy échauffement izay tamin'ny fanomboana dia sahirakirana no nanaka anandry zareo fa tsy tena nena ihany hita o ny voanjareo kelikely ihany zareo par rapport aminay dia izay nahitako hoe somary mafimafy ilay fandonana aty aminay Celasa danza fa tutua fian lukun fana fian ati omsukadze lila ni fandunan ekipan masinda misel manofuts sindi HBCT avian tuliar izet upantaka faran tamton atelmbe fulombro arriv. Ntarketan amboluan pila lao ni HBCT sengen vad kian vuka charum nita tira van fizan amptona voluan. Rizosan naman avam ni ASSM manden ntarketan amboukateu. Fitambi ful nusuvambi ful nisanit nandiala sasad. Ny famaliana fampidiram-bolina teo amin'ny fizarana taona faharoa ary tsy ny fanalavitra firaka izany ny elanelanisa hatramin'ny hitra faran'ny lalaovana. Elanelanisa tokana 5-30 no 6-30 no nandresen'ny ASSM ny HBCT nandritra ny lalao famaranana ny hariva teo. L'adversaire aloha mafy satria araka lazaiko izy ny champion titre dikan'izay izany mafy matona azo tamin'ny heritaona dia miezaka izay izany a nakan'la izy dia tafita moa ny tanjona izany ireo ekipa efatra ny atrika ny lalao famaranana androany no isolo tenina madagasikara amin'ny fiadinan'ny tompon-daka eto amin'ny ranomasimbe indiana na ny CCOI atao eto madagasikara manomboka ny 7-20 novambra ka hatramin'ny 4 volana desambra izao raha nitaritra avy amin'ny federasiona Fafantarana fanarakantsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara isaky ny alarobia tolakandro fandarana sarobidy ny fahasalamana ho an'ny rampitsoary dia ny makasika ny fitiliana ny VIH sida no atolotry mirindra andrembolona ho antsika asa tonoana ary ny fandarana sarobidy ny fahasalamana arahana eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny rampitso alarobia amin'ny 6:30 Akizy mpiaramanatra indray no aneho ny talentany amintsika mpanaraka ny fandarana recreation ho an'ny rampitso manomboka amin'ny roa latsaka fahefany dimy rindra akamantatra irasitsenjery ireo no arahanao ao anatin'ny recreation ato amin'ny TV Plus Madagasikara miaraka amin'ny miora ny famerenana kosa dia ny sabotsy amin'ny 3 sasany sy ny alahady amin'ny 5 sasany Dia izany koa neto mamarana ny fotoany fampalambavao amin'izao alina izao isaorantsika tany an-tokantrano naraka izany hatramin'ny farany izay mianadama ame fotoanao antsika rampitso amin'ny ora toy izao indray veloma tompoko